Nanomboka androany kosa ny fizarana ireo karatra tsy azo alain-tahaka na anaovana osoka ho an'ny mpivarotra eto Antananarivo. Androany ary dia ny mpivarotra tetsy Anosibe no nisantatra izany voalohany, fa samy mbola ahazo ny anjarany avokoa ireo mpivarotra rehetra eo amin'ireo tsena eo amin'ny boriboritany rehetra eto Antananarivo renivohitra, izay sahany ny kommuna Antananarivo renivohitra. Nanomboka androany ny fizarana ny karatra tsy azo alain-tahaka na anaovana osoka na carte non face fiable ho an'ny mpivarotra. Fiara-miasa teo amin'ny kommune Antananarivo sy ny orinasa Ametis no nahazahoana izany. Mpivarotra eo amin'ny zato latsaka kely eo ao amin'ny tsena Anosibe no nanomboana azy. Amin'ny tsena fitaratra azy no nanomboana ity hetsika ity tetsy Anosibe, fa samy mbola azo ny anjarany avokoa ireo mpivarotra ara-dalàna manerana ny tsena any anivo ny boriboritany rehetra eto andrenivohitra. Ny antony anasivantsika ty karata professionnalité zany dia arak'izay anarana zay professionnalisation amin'ny varotra ny voalohany, zany hoe mivarotra mivarotra mitsena zany dia mivarotra maty aby mandopatanty izy ireo na mando afatsena amin'ny dia mamaty aminazy zany dia tokony misy servisy maty aby tompony kommune azy reo avana zavazavainy prolération eo hita avy hatrany ao ny sarin'ny tompony ny laharan'ny toerana ivarotany, ny mombamomba ny varotra taony, ny fepotoana mampanan-keriny karatra, fitaovana manokana izay tafiditra anatin'ny fiara-miasa amin'ny orinasa Ametis ka omen'ny kommune no any ahafahana mamaky azy io. Ty karatry ny mpivarotra ty amin'ny tsena itya izay raha amin'ny kommune Antananarivo, ny karatra misy niveau de sécurité anankitelo apetraka. Niveau de sécurité voalohany a dia hita maso zay afaka jerena na afaka jerena ny daholobe. Misy filma holographika mipetraka eo ambonin'le karatra, eo ambonin'ny soratra rehetra eo ambonin'le karatra, amin'ny fasy anankiray zany amin'ny misy an'le sarany tokony izay sécurité zay a dia hita maso. Ny sécurité anankiroa farany dia sécurité elektronika, zany hoe ny manapahefana manao ny fijerena olona tsy manara-dalàna sy ireo mpiasa atao amin'ny kommuna atao amin'ny tsena lehibe an-tsena omena fitaovana iray ahafahana manamarina fa itena ilay hikaratra namendry zareo tokoa eny ampelantanan'ny olona. Mpivarotra roa arivo eo no efa nahavitana fanisana ka izarany ny karatra elektronika. Ho mora kokoa ho an'ny tompony araikitry ny tsena sy ny kommuna izany manomboka izao ny fanaraha-maso ireo mpivarotra.